Adventist World Radio, The Voice of Hope, Radio Feony Fanantenana na ny AWR. Ny ankamaroan'ny olana mitranga eo amin'ny fiainan'ny olona amin'izao fotoana izao dia satria noho ny antony roa ihany. Voalohany, tonga dia mandray fanapaha-kevitra izy na tonga dia manao zavatra iray kanefa tsy mba nieritreritra akory talohany nanaovan'izany, ary ny faharoa kosa, mieritreritra lalina aloha izy izay vao manao zavatra na mandray fanapaha-kevitra anankiray. Noho izany, raha toa ka misy olana mitranga eo amin'ny fiainanao dia noy ianao ihany fa aza hilika any amin'ny hafo izany. Noho ny safidinao ihany no antony izany rehetra izany. Ka mialohany andraisanao fanapaha-kevitra dia fantaro aloha izay vokany. Ny zavatra rehetra azo atao nefa tsy ny zavatra rehetra ny mahasoa. Ny zavatra rehetra azo atao nefa tsy ny zavatra rehetra no mampandroso. Hoy ny tenin'Andriamanitra ao amin'ny Korintianina voalohany toko fahafolo andininy fahatelo amby roapolo. Giovanni Dalla giutina sabbia fa manulona iso siana i re la lanzara sa di macani amigia la lanzara si fa su la lantoka na yani chiu e do la la lantiri si saluccia se macani amigia i re tu sa la ganda se macani amigia fube La mese manalaka tena beni pande Mi se voli satana nu Tu po mare chiarebe Mia fara mi fa vere sana Perfetti sana Ai sare nu isurano Risa kai za umbana za Perfetti sana kusave Sai la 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 pia inana La la tiri maraina Zani lufia inanga Dana tzara zua tuta Masama jana Zai le munzan fana tinan Kamatu ki Izi shvea nizi suti Izi tata nana wachani Kadima ere zare Utu disu Adani cha Izani di Aizare nu izurano Risaka iza umbala zao Fafate sana kusave, sai la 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 pia inana La la teri maraina, paesani lufia inana La la tzara jua tuka, masama janao Adiana kamatuki, mitzerea nitze soti Fizitata na la wachani, katima ere zare Utude su adani cha izani te La la dute na samia fa Madulona izo sianao Irei la la tzara sadi makanya mija La la tzara si mahasu La la tuka na yani kiu Yudu la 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 tiri si sarucha Se makanya mija Arena ny fahasalamako alio misoroka toy izay mitsabo manolotra ny
miarahabanao manaraka ny fandaharana ary manasanao anaraka izany hatramin'ny farany. Efa nambara taminao teto fa ny antony mahatonga ny fahafatesan'ny atsasaky ny ankizy maneran-tany dia vokatry ny tsy fahampian'ny sakafo ara-pahasalamana izay omena azy ireny, satria miena hoy isika ny fahafahan'ny vatany manohitra ny aretina. Rehefa ratsy izany ny sakafo ho an'ny vehivavy be voka sy ny zaza hatreo amin'ny faharoa taonany, dia misy fetraikany goavana izany, satria lasa tsy ara-dalàna ny fitombon'ny vatany zaza, ny fivelaran'ny sainy. Ny reny be voka ihany koa dia misy fetraikany eo aminy izany, ary ny tena mampalahelo dia tsy maintsy hitondra takaitra mandramaty ireny zaza tratra ny tsy fampitsakafo ara-pahasalamana ireny, na tratra ny tsy fanjarin-tsakafo. Mbola torohevitra mahasoa amin'ny ady amin'ity tsy fampitsakafo na ny tsy fanjarin-tsakafo ity ihany no nomaninay aroso anao etiko, dia meno finaritra ary. Koa satria moa voalaza fa hatreo amin'ny faharotaonany zaza raha toa ka ratsy ny sakafony dia tsy ara-dalàna ny fitombon'ny vatany sy ny fivelaran'ny sainy, ary tsy maintsy misy takaitra eo amin'izany. Anisan'izany sakafo izany a ny nonondreny izay omenin'ny zanany, satria ny reny raha voateraka dia ampirisihana mba hampinono ny zanany. Mila karakaraina manokana izany ny sakafo ny reny mampinono noho izany. Fa raha voaratsy na sanatria tratry ny tsy fanjarin-tsakafo ilay reny mampinono, dia isy fetraikany aminy izany, ary isy fetraikany amin'ny zaza izay ampinonony. Izany hoe tsy maintsy mifandray izany a ny fahatomombanana na ny tsy fahatomombanana ny sakafo ho an'ny vehivavy be voka rehefa mampinono izy, ary ho an'ny zaza aterany. Raha toa ka voakarakara ara-dalàna izany ny sakafo manomboka eo amin'ny vehivavy be voka izy mampinono, dia izy fitraikany tsara eo amin'ny zaza izay ho aterany izay. Ahoana ary no hafantarana fa tratra ny tsy fanjarin-tsakafo ny reny mampinono? Andeha ho jerentsika vetivety izay. Raha sanatria ka hitantsika hoe reradava ny reny mampinono, mahatsiaro mora vizana, malay mihetsika ny reny mampinono, izay izany dia anisan'ny fambara fa tratry ny tsy fanjarin-tsakafo io reny io. Ianao reny koa izany a mila mahafantatra ny toebatanao. Raha reradava ianao, mora vizaka, malay mihetsika, dia tratry ny tsy fanjarin-tsakafo ianao izay. Ary anisan'izany koa ny akisitinana. Raha voakizitina loatra ianao reny mampinono a, dia anisan'ny tratry ny tsy fanjarin-tsakafo ihany koa, ary izany dia mampiena ny fifandraisana am-po eo aminao sy ny zanakao. Ireo izany a ny fambara fa tratra ny tsy fanjarin-tsakafo ny reny mampinono. Ka inona ary ny vahaolana? Ny vahaolana dia tsotra ary azontsika tsirairay avy tanterahana. Ny reny mampinono izany mba hisoroana ny tsy fanjarin-tsakafo na ny tsy fahampian'ny sakafo ara-pahasalamana, dia ampirisihana mba hihinana sakafo ara-pahasalamana intelo isan'andro, miampy ody ambavafo indroa. Mihinana sakafo ara-pahasalamana intelo isan'andro, miampy ody ambavafo indroa. Mitovy amin'ny sakafo ny vehivavy be voka ihany izany a ny tokony sakafo ny reny mampinono. Sakafo ara-pahasalamana intelo isan'andro, miampy ody ambavafo indroa isan'andro. Izay sakafo ara-pahasalamana izay dia averina amintsika ihany fa tokony ahitana ny foto-tsakafo toy ny vary izany, na katsaka, mangahazo, ny saonjo, ny ovy, ny menaka, ny soanambo, ny vary sy ny sisa. Izany hoe ireo sakafo izay mitondra ny hery fiasana izany, manome hery sy tanjaka ho an'ny vatana mba hahafahana miasa, hahafahana mitana ny hafananan'ny vatana, hahafahana mihetsika. Ireny izany a no atao hoe foto-tsakafo ka tokony hohanina ireny mampinono.
akoatr'izay ihany koa dia mila mihinana laoka zany ilaofana amin'ilay vary sy ny sisa ny reny mampinono. Eo zany ny hena, ny hazandrano, ny ronono, ny atody, ny voamaina, ny soja sy ny sisa. Ilaintsika ny mihinana ireny karazana laoka ireny izay mitondra hery fanorenana, izany hoe miantoka ny fanorenana ny nofo sy ny taolana ary ny fivelarana ara-tsaina zany ireny karazana sakafo ireny, dia mampirindra ny fitomboana ara-dalàna ka tokony hoanina. Ankoatr'izay ihany koa dia mila mihinana legioma sy voankazo isika, karazana legioma sy ny voankazo izay mitondra ny hery fiarovana zany, manamafy ny fiarovan-tena amin'ny aretina, mampirindra ny fitomboana eo amin'ny vatana. Ampirisihana zany a isika reny mampinono hihinana an'izay karazana sakafo ara-pahasalamana izay ahitana ny foto-tsakafo asiana laoka miaraka amin'ny legioma sy ny voankazo isan-karazany. Averina indrisany ary amafisina fa tokony hihinana sakafo toy ny hazandrano isika, ny voanjo, ny papay, ny sosety, ny ronono, ny voankazo sy ny legioma, sady mahabe nono ireny a ny sakafo ara-pahasalamana tokony ho antsika. Eo ihany koa ny voamaina, ny atody, ny hena sy ny sisa. Ireny izany ny tokony ho hoanin'ny reny mampinono. Tsy hoe indray hoanina fa dia afandimbindimby eo izany. Ianao reny mampinono ihany koa dia mila misotro rano matetika. Dia rehefa mikarakara sakafo isika dia mampiasa sira misy ioda sy fliora amin'ny sakafo izay karakaraina isan'andro. Dia aza manao vizana loatra isika reny mampinono. Ireo izany a ny vahaolana isoroana ny tsy fanjarin-tsakafo. Mihinana sakafo ara-pahasalamana, efa nitanysaina teo izy ireo, misotrorano matetika, mihinana sira misy ioda sy fliora amin'ny sakafo izay hoanina, ary aza manao vizana loatra ianao reny mampinono. Omaly ata ty sosety ny laokandry finy, androany koa mbola sosety ihany, amin'izay ny fatra ny sakafo ohatra izao foana. Ampiory zaka fa tsy ampin'ny reny mampinono izao a! Izao ihany anie ny fatra-tsakafo laniny ry paskalinne, moa ny sosety ny mahabe nono, dia izay aloha no atao ampiakatra tsara ny nono. Eny e, fa mba ovaovaina kosa ny sakafo ny ry zaka, sady mila mihinana mihoatra ny mahazatry finina mba hampatanjaka azy, dia afaka mampinono tsara koa izy amin'izay. Ampy io ray nisan'ny sakafo nisan'andro ankoatr'izao fatran'izao ry zaka. Dia inonavy izany ireo karazan-tsakafo azo omena ny finina amin'izao izy mampinono izao e? Ny ronono, ireny anana miloko matroka ireny, hena, trondro, atody, ny voamaina isan-karazany, eo koa ny voankazo, indrindra ireo betsaka vitamina A toy ny manga, papay, ny kaki. Dia eo koa ny voatavy sy ny karoty. Azo anovaovana sy anatsarana ny sakafo ny reny mampinono daholo ry zaka. Dia ny sira misy ioda atao amin'ny sakafo fa ilaina amin'ny fivelarany sainy zaza izany. Es, dia efa homany ny vavoninao izany finina fa tsy maintsy miampy ny sakafonao sao maharary eo ka hijaly ny zazakely fa tsy ampinono. Ry mpianakavy, ampio iray mihoatra ny mahazatra isan'andro ny sakafo ny reny mampinono, ovaovao dia atanjaka izy sady afaka hampinono tsara ny zanany. Antenaina fa nitondra fanampi-pahalalana ho anao sy ny ankohonanao, indrindra ho anao reny mampinono, inytorohevitra tsotra nentiny onjam-peon'ny feon'ny fanantenana ho anao teo iny. Dia mazotoa ary mihinana sakafo ara-pahasalamana, tsy voatery ho sakafo lafo be izy ireny na sakafo be dehibe, fa ny sakafo ara-pahasalamana dia mora hita eny amin'ny toerana misy antsika tsirairay avy ireny. Efa nitany saina teo izy ireny tsy dia lafo loatra. Azontsika atao ihany koa ny mamboly ho antsika ny ambany vohitra any mba hahafahany reny mampinono mihinana sakafo ara-pahasalamana
asoa azy sy ny zaza izay ampinonony. Dia mahazotoa omana ianao iray mpianakaviana ihany koa, oka mba ahavatra hanomezany sakafo ara-pahasalamana izany ho an'ny vadinao. Dia manome fotoana ho antsika manaraka indray ary na manao fanjaniaina izay nanolotra izany fandaharana izany ho anao teto niaraka tamin'ny Samy ny sahana ny lafi ny teknika. Ai Venezia now devita Funaulanda wana Funaulandia si Ai Venezia now devita Dark Serafima Naisa tokana Kiti la vitrai Nadena ni azao Numenau ni ainao Funaulan da wana Funaulan yasi Ai Venezia now nevita Zay lay onjan'ny fanantinana Ya Isaia tokana Raya kai kiti la vitra Nadena ni aza Ai Venezia now devitai Funaulanda wana Funaulani asi Ai Venezia now devitai Ai Venezia now devitai Ai Venezia now devitai AWR manolotra ho anao Feon'ny fanantenana Bola faly miarabanao na manao rembovonjy arinay vorompiainy malala amin'ny tiandroany ity ary dia hiara-nondrika ny lohantsika isika hivavaka. Ray tsara sy masina indrindra any an-danitro, ianao no tompon'izao tontolo izao ary nahary izao tontolo izao, nahary anay tsirairay avy ihany koa, koa ondry fiandrinao zahay ary ondry izay mitady ihany koa nefa ny lalana araka sitraponao. Amin'ity androany ity dia mangataka anao mba hamela ny elokaira naniasi zahay ka merina anay amin'ny laoniny amin'ny lalana tokony ho izy, engane mba hoazavainao amin'ny fananao masina izahay raha andinika ny teninao ka hita izay tianao ambara mba azahoanay miorona tsara amin'ny teninao hatramin'ny farany. Dia tononona sy angatahany amin'ny anaranao Kristy izany vavaka izany. Amen. Andehantsika hiaraka hanokatra ny baibolintsika ka hijery izay voasoratra amin'ny Kolosiana toko faharoa. Kolosiana toko faharoa ary ny andininy fahatelo izao mivaky ny teny amin'ny anaran'i Jesosy: mba hampifaliana ny fony amin'ny ampiraisana azy amin'ny fitiavana
sy ho amin'ny aren'ny fatokiana be avy amin'ny fahazavan-tsaina ho amin'ny fahalalana tsara ny zava-mifina izay an'andriamanitra dia kristy izay afena ny rakitry ny fahendrena sy ny fahalalana rehetra. Raha mamaky io andininy anankiroa io isika dia mbola mitoetra ao anatin'ny afatra izay nataon'ny apôstoly Paoly fananarana ho an'ny Kolosianina, fananarana mba haharitra tsara tsy ho voafitaky ny mpampianatra sandoka. Nanana ihany ny apôstoly Paoly rehefa niala tamin'ny toerana izay nandalovany rehetra, ary anisan'izany ity toerana tany Kolosia sy ny Lodiki, dia nanana iahy fa misy ireo mpino izay tsy miorona tsara izay nahazo ronono mpanahy ny sasany, ary ny sasany nefa efa mba nahazo vetikanina ihany, kanefa dia tonga tafiditra ao anatin'ny fisalasalana. Fisalasalana izay entiny ny fampianarana hafahafa, dia ny filozofia izany, fampianarana izay vokatry ny sain'olombelona ihany. Ka rehefa niteny izy eto amin'ny tapany farany andinin'ny faharoa hoe ho amin'ny fahalalana tsara mba hampifaliana ny fony amin'ny ampiraisana azy amin'ny fitiavana ho amin'ny fahalalana tsara ny zava-miafina izay an'Andriamanitra, dia nilaza izy fa ny teny izay nentiny, ny tenin'Andriamanitra izay efa nampianariny, dia feno zava-miafina tokoa. Ary ny zava-miafina ao anatin'izany dia tsy iza akory fa i Kristy. Ary ny zava-miafina izay ao amin'i Kristy io dia tsy inona akory fa ny fahazahoana ny fiainana mandrakizay, dia ny asa izay ataon'i Kristy rehetra mba hatonga antsika kristianina tsirairay avy ho tafita soma tsara, ho tody soma tsara ery amin'ny rano lanitra, andovy ilay fiainana mandrakizay. Ka ny fomba fijery ny lalana izay atongavana amin'i Kristy dia be dia be ny zava-miafina izay lazainy sasany ary voiziny sasany, ka ilazany fa ny zava-miafina izay naseho azy dia hitondra amin'izany lalany fiainana mandrakizay izany. Maro amin'izy ireny nefa no miala amin'ny lalana izay nosoritan'i Kristy, miala amin'ny lalana izay efa notendren'i Kristy andehanan'ny mpianatra rehetra, ary izany indrindra natonga an'i Kristy niteny hoe mandehany ianareo ataovy mpianatra ny firenena rehetra, izany hoe mampita ny zavatra izay efa nomeny hatrany am-boalohany ilay fiangonana voalohany madio, dia ny fiangonan'i Efesosy, ka mampita izany zavatra izany ho amin'ny olona rehetra ampitainantsika mandrakakehitriny. Ary tsy pihany tsara fa ny fahalalana tsara ny zava-miafina io izay an'Andriamanitra dia Kristy izany dia hiafena ny rakitry ny fahendrena. Misy rakitry ny fahendrena ao teo amin'ny fiainan'i Kristy izay efa nasehony tete ambonin'ny tany, dia nasehony izany fahendrena izany, ny fahendrena anankiray sy lehibe indrindra anisany nasehon'ny mpianatra, dia voalohany aloha ny fahaizana mahalala fa tsy ny zavatry ny tany no tokony hojerena, tsy ny zavatry ny tany no tokony be ao anatin'ny fo. Izao no voalaza ao amin'ny Jaona toko fa 5:7 ary ny 5:7. Jaona toko fa 5:7. Fa izaho milaza ny marina aminareo, mahatsara anareo ny fialako, fa raha tsy ala aho dia tsy ho avy aty aminareo ny mpananatra, fa raha andeha aho dia irahako ho aty aminareo izy. Ny hevitra izany dia izao hoe raha nandeha Kristy ka namela fampianarana dia tsy navelany amin'izao ny mpianatra, fa tsy maintsy mbola nomeny ilay mpananatra, izany hoe mpampianatra anankiray izay misy olo azy, dia mifanahymasin'Andriamanitra izany mba tsy iova intsony ilay fampianarana natolony hatramin'ny voalohany tao amin'ny fiangonan'i Efesosy io, fa izany fampianarana izany no mbola itoy mandrakandroany ary mandra-piaviny sy iverenany amin'ny raon'ny lanitra. Ary izay zava-miafina izay resahany misy inony raky ny fahendreny izay dia tsy inona akory fa ny fomba fiaina ao anatin'ny fiainantsika andavanandro
eo amin'ny jaona toko fa enambfolodifavalo ma de zao ny voalazany hoe ary raha tonga izy de ampiaiky izao tontolo izao ny fahotana sy ny fahamarinana ary ny fitsarana. Ampiaiky izao tontolo izao ny fahotana. Ny lalana zay tokony diavinao amin'ny kristianinao de zay ampiaiky izao tontolo izao ny lalan'ny fahotana. Fa inona moa ny fahotana ty izao tontolo izao ty? Be de be izy ankehitriny ary tsy misy miafina amintsika. Fa ao anatin'ny fiainantsika andavanandro dia misy ny tsy fahamarinana, misy ny famononany namana tsy fitiavana ny namana, misy ny fanendrikendrehana manao vavolombelona tsy marina fa vavolombelona mandainga hanameloka ny namana. Ary izany rehetra izany dia toejavatra izay efa hitantaritra tamin'ny andron'i Kristy ary mbola amafisin'ny apôstôly Paoly tao amin'ny Kolosiana toko faharoa teo fa fahendrena zay hita ankehitriny dia miavery ao anatin'ny Kristy ihany. Eo amin'ny Kolosiana toko faharoa andiny fahatelo no iafenany fahalalana rehetra. Iza no manam-pahalalana eto amin'ity izao tontolo izao ity? Iza no milaza fa ho tompony lalàna na tompony fahefana eto amin'ity izao tontolo izao ity? Dia tsy makaizy izany fa fahefana sy fahalalana izay mijanony eto amin'ity tany ity ihany. Fa ny rakitry ny fahalalana dia tsy misy afa-tsy Kristy, ary Kristy izay manaja ny fifankatiavana sy ny fitiavana ka nanome hoe didy vaovao nomeko anareo, aoka isika hifankati samy olombelona dia aoka ihany koa ntsika ho tian'Andriamanitra. Dia mifototra amin'izany tokoa ny rakitry ny fahendrena sy ny fahalalana rehetra izay nomeny Kristy, satria Kristy ilay mpanorona ny fiangonana ka imatimatesantsika tsirairay avy amin'ny maha kristianina antsika. Dia nametraka ny fepetra rehetra izay takiana amintsika. Aoka isika ho marina eo amin'ny fiainantsika, aoka isika tsy anana fitsarana mitongilana, fa izay mitsara dia mbola ho tsaraina araka ny teniny, ary ny mitsara marina dia ho marina ny fitsarana azy, fa ny mitsara diso dia ho diso ny fitsarana azy. Aoka isika hiaiky ny fahotantsika tao anatin'izany, fa izay no any lala tokana azontsika mahita ny lalan'ny fiainana mandrakizay izay efa andrandraina sy andrasantsika. Mino fa tsy misy kristianina na diray aza tsy maniry izany fiainana mandrakizay izany, satria izay ny natongavan'i Kristy teto amin'ity tany ity. Fa tonga mba hamonjy izao tontolo izao izy, fa tsy hanameloka izao tontolo izao, ary tonga hanafaka antsika ao anatin'ny ziogan'ny fahotana izy mba ho afaka ka andovy ilay fiainana mandrakizay, fa tsy tonga mba hanaraka fombafombam-pivavahana na hanaraka lalana izay atao hoe lalana ara-moraly fotsiny ihany, ka hoe mamin'ny fiarahamonina raha ho amin'ity tany ity ihany no andrandrantsika ny fitondrantena tsara. Dia tsisy dikany izany fa ho zava-poana, satria rehefa tonga ao amin'ny lalan'ny fahafatesana isika izany dia very izany aza mamboninahitry ny fitondrantena tsara izay nataontsika izany. Fa matontsika mikely aina, matontsika mijoro ao anatin'ny fahendrena sy ny fahalalana tsara rehetra, dia satria zavatra lavidavitra kokoa sy tsara lavitra izay nampanantenan'i Kristy antsika mahatonga antsika hijoro amin'izany. Mino ary mpiaino malala fa isika tsirairay avy dia samy eritreritra indray hoe aiza ho aiza moa izany izao ny mba nanovozako ny fahendrena tao amin'i Kristy, aiza ho aiza mba nanovozako ny fahalalana tao amin'i Kristy? Move efa mizotra marina tokoa ho amin'ny lalana izay mitondra fiainana mandrakizay aho sa mankaiza. Ny rariko amintsika tsirairay avy dia mba andalina isika ny tenin'Andriamanitra, iverinyntsika hanovo fahendrena ao amin'i Kristy, ary angataka mafy dia mafy ny fanahy masina mba hanazava ny lalantsika andehanantsika araka ny famarinana. Ilay feon'ny fanantenana, telefony 034 06 787 62. Antokom-pihira, kintany fahazavana soavin'ny Merina. Inoninona kasany, inoninona
izay ilay onja ny fanantenana. Fanabezana andutanti tandazana paesana si paerena uluvanti firenena arena zaro si maharita patsara mano jela vita nifenara narea zatana famanumana na ulumbana tafahoana indray ao anatin'izao fandarana fanabiazana izao a isika sy mpiaino namana fanja atoko angamba fa tsy finosontsika lamba ny arahaba so latsakilalana ozy izy ny fitenenina hotsindroan'ny vorona ary tsy kobontsika ampelatanana koa so zary lasa atsemboana ka tsy ho tonga any amin'ireo olona zay atonony zany fiarabany zany arak'izany de ndeo hotolorantsika arahaba ombampirarintsoa ireo mpiaino zay makasitraka atsika kehitriny miaino tsika ihany ko a miarabanao mpiaino a misaotra indrindra amin'ny mbola fakafizanao zao onjapio zao miaraba arak'izany namana fanja arabany ihany ko ny eo amin'ny lafin'ny teknika de tsy iza fa ny namana naridina de faly miarabanao koa joely de faly zahay a tafaraka aminao mpiainao mankasitraka ny nanokananao fotoana hiarahana aminay mandritry ny minitra vitsivitsy maromaro miaino finaritra ary eto indrindra ianao namana joely a angatahana mba amintipitina zay dinidinika efa nyresantsika tany aloha mikasika ny fanabiazana ny zaza. Ia, tsara mandrakariva zany ny mamentina mamerina ihany ko indrindra ho an'zay mety ho nisy olona tsy naheno a ny zavatra nyresantsika teo aloha de rariny loatra raha andeha anao famitinana kely isika makasika izany ny dingam-pivoarana eo amin'ny fotoana mahazazakely aloha ny resantsika tamin'izay faraparan'izay ny zazakely zay faritana hoe eo amin'ny voateraka ka hatramin'ny fahatelo taona io zazakely io dia lazaina hoe mbola miankindo tanteraka amin'ny ray aman-dreny indrindraindrindra ny reny ao anatin'izany a dia mila afanana mila safosafo izany zazakely zany ka ny tena ilaina dia ny fanomezana fitiavana avy amin'ny reniny mba azony mahatsapa ihany ko fahafinaretana ao anatin'izay fifampikasoana amin'ny renin'izay zay fifampikasoana amin'ny renin'izay ko nefany a dia mitarika ny zaza hitady ny sitraka amin'ny olona zay mitaiza azy ety ivelany zany noho izany a dia tsara raha omenny reny na ndray aman-dreny sitraka mandrakariva ny zazakely zany ary omena fitiavana tsy betesina tsy rarahana tsy terominna fa omena fampirisihana sy tambitambo mandrakariva ny zaza amin'izay fotoan'izay a dia hitombo miandalana ho azy ny dingam-pivoarany eo amin'ny fotoanany mahazaza azy izay
ny dingam-pivoarana ara-psikolojia sy ara-tsosialy ara-piaramonina zay atao hoe tokotelo mamasana andro mampivelatra ny zaza olombanina ao ny arinany. Hotoizantsika ny resadresaka torohevitra mahasoa mikasika an'izay hoe dingam-pivoarana eo amin'ny fotoana mahazazakely izay namana joely manomboka min'ny fahaterahano ianao ka hatramin'ny fahatelo taonany. Misy torohevitra izay tsara ho fantatry ny ray aman-dreny izany ny entintsika ho an'ny mpiaino dia hotoizantsika izay dinidinika izay ka mahakasika n'inona indray izany ny entintsika an'io. Tontolo-kevitra aloha izany le tena lehibe na hoe ny FDB ao anatin'ilay izy dia mbola hoatsantsika amin'ny dingam-pivoarana eo amin'ny fotoana mahazazakely ihany dia ohatra ka hatramin'ny fahatelo taona fa ankoatran'ireo efa voalazantsika teo aloha teo eo amin'ny fotoana mahazazakely koa le fitiavan'ny zaza mamatapatatra sy tia karokaroka ka manomboka mahaliana azy arak'izany a ny tontolo manodidina azy ary misy fotoana izy manjary be fanontaniana sy be kitikitika. Dia eo indrindra no misy hoe kizitina ny ray aman-dreny ty zaza ty koa be fanontaniana be kitikitika dia matetika akapohana foana la zaza ny tanany ohatr'izay. Dia inona izany ny tokony ataon'ny ray aman-dreny satria tena ilain'ny zaza izany izay ary fivelarany. Tena ilain'ny zaza mihitsy izay a tafiditra ao anatin'la fivelarany sy dingam-pivoarana. Fa ny zavatra tiako marihana aloha izany hoe ny zaza izany a raha manomboka eo amin'ny aotra ka hatramin'ny faharoa taona eo ohatra hoe mandeha aingana izy izany hoe mamindra aingana eo amin'ny fahavalombin'ny folo volana eo izany raha mandeha aingana alohany eo izany zaza na eo amin'ny fahafolo volana dia tsy mandalo loatra amin'io fitiavana karokaroka sy fandinihana sy tia mamatapatatra io. Arak'izany a dia ny ray aman-dreny izany a tsy tokony ho maika mihitsy hoe hitarika na hitatana ny zaza handeha aingana hoe mba tiany andeha aingana la zanany fa io dingana io a dia eo ny maso ny zaza ny tena miasa be mamantatra ny manodidina azy ka de tsy de tena ilaina be hoe tonga de taritina miazakazaka la zaza tsy de tsara loatra izay fa aleo izy andinika sy faneraserah tsara ny manodidina amin'ny fotoana iny a mamantatra ny manodidina izy a ary mampiraikitra zavatra any anatin'ny lohany ihany. Arak'izany ny tokony ataon'ny ray aman-dreny dia avela izy karokaroka omena zavatra izy na omena kilalao mba ahafahany manitatra ny saina. Io izany tena averimberiko matetika hoe ny zaza eo amin'ny hatramin'ny fahatelo taona io a tsara raha omena kilalao a ahafahany manitatra bebe kokoa ny sainy a fa raha ohatra ka raha ranao ny zaza tsy lalao dia lasa metery ny saina ary lasa ny nany atoany ary a lasa tsy mivelatra aingana zany. Tsy tokony ho sarotsarotony mihitsy ny reny raha mahita ohatra hoe zaza milalao fotaka na milalao vovoka fa tokony jerena fotsiny izy hoe so akarary azy la zavatra lolovina fa avela mihitsy ny zaza hifampikasoka amin'ny natiora ao anatin'izany la lazaiko teo hoe vovoka na fotaka rano hazo taratasy zavatra malemilemy zavatra mafimafy iny no mandrafitra ny atotoan'ny zaza mba afantarany hoe ohatr'izao ny zavatra malemy ohatr'izao ny zavatra mafy ohatr'izao izy rehefa vovoka ohatr'izao rehefa rano angonina ao anaty atotoany eo daholo zay a dia misy zavatra tadidiny ary hoenti mivelatra rehefa any arinany. Eo indrindra namana joely misy manitikitika le karazana kilalao efa nyteneninao zany a akoatran'le fotaka vovoka sy ny sisa dia misy karazana kilalao ve sahazany taonan'ireo zaza ohatra ka hatramin'ny telo taona ireo sa rehefa mety kilalao dia mety avokoa? Ny karazana kilalao zany a dia ny kilalao misy lokony aloha zany tena tsara omena ny zaza dia ny loko tena tsara ampiasaina zany dia hoe mena, maitso, manga, mavo ireo zany a no manaitra amin'ny masony ary manaitra ihany koa ny misy zavatra tairin'izay ny eo anatin'ny atoany eo mba hivelatra dia ahay zany mandray an'iny aingana masony zany a tairin'ny loko dia ny tanany mandray aingana satria ny fiandohan'ny fahirata-tsaina ny zaza dia avy amin'ny tanany ka avelan'ny zaza hikirakira ilalao izay kilalao tokony sisahaza azy ny teny ianao hoe kilalao tokony sisahaza azy ny zavatra tokony sisahaza ny zaza zany nolalovina dia zavatra azo ny fehezina amin'ny tanana.
sikirakirain'ny tanana fa tsy mandratra fa tsy tsara manome any zaza kilalao zay tsy voafihan'ny tanana satria tsy hahafahany mamantatra nyny zavatra ny tanana iny. Misy le zaza le hoe manontanontany anarany zavatra de lazaina marina lazaina ny tena hoe zao ny anaran'io zavatra io lazaina aminy zany, eny na de hoe tsy de tena fantany ary de tsy lazaina lainga kosa izy fa iny anaranjavatra zay teneninao iny a dia miraikitra any anaty atohany tafiditra any dia sarotsarotra ny ivoahany iny ao anaty atohany ao rehefa voarainy indray mandehany. De ny famerimerenanao ny anaranjavatra zay le teo manazatra de rehefa zatra fa ny zaza zany a matetika dia atao hoe vanyteny roa ihany farafabetsa ny mety tafiditra ao ao anaty atotohany zaza fa raha teneninao anaranjavatra lavabe izy a de zay kely voarainy any ny tadidiny de iny le aviriny rehefa avy eo. Efa miteniny zaza hoe dady neny vanyteniny roa ihany zay zay ny tonga de tadidiny sy voarainy ary manaitra azy. Fa raha tenentsika hoe mofotopaina de mety ho zavatra kely fotsiny mety ofo fotsiny mety tadidiny amn'izay a de zay noetiny foana aloha de tsy tokony ataitaitra ny ray aman-dreny hoe fa nampianarina hoe mofotopaina ny eo mbola ofoofo ihany nolazaina. De ny fahamarinany valim-panontaniana omenao ny zaza dia atonga n'ilay zaza ho afa-po fa raha ohatra ka tsy zay no valim-panontaniana omenao azy de mitohy foana io fanontaniana zay ataony zaza io de anao indray rehefa avy eo no tezitra de tsy omena zavatra mampididoza koa ny zaza le lazaiko teo hoe raha te lalao izy a de tsy omena zavatra mampididoza na zavatra maranitra mety hiteradoza na mety hamoizana aina koa aza indraindray. Ao anatin'ny zandrerehetra zany de tsikapohana tanany zaza ty kitikitika fa ilainy ny tahiry azo avy amin'ny fikitihan'ny tanany. Misy tahiry manko ny tanana, misy tahiry ny maso, misy tahiry ny sofina ka raha le tahiry ny tanana iny no kapohanao de meloa dia tsy kitikitika zavatra tsony ny zanakao iny de tsy tonga le faharatan-tsaina azo avy amin'ny tanana fa tonga de tapitra atreo satria mipetraka le teny hoe sao de ho voakapoka indray a raha ohatra ka andrayan'ity zavatra ity de rehefa avy eo le zanakao tsy anatalenta tsy ahiratsaina ianao ray aman-dreny indray a no tezitra. Ny zaza ihany ko tsara raha ohatra ka ampianoana mozika fa ilai ny zaza eo amin'ny fivoaran-tsainy ny fiainoana mozika na izany azy nefa de fadiana ihany mampiaino azy an'le mozika mitatatata be na le mozika mihetsiketsika be ireny fa manimba ny sofina le izy de ny mozika zay le hoe midobodoboka be sy le mandindi be ireny a misy fiatraikany amin'ny fitempony fony sy misy fiatraikany any amin'ny atodohany any a dia ireny indraindray mahatonga ny zaza le taitaitra rehefa matory satria mihaino mozika nanaitaitra be izy de rehefa mihaino an'iny ko ny zaza le mozika taitaitra mety ho tonga ho lasa zarotoetrany iny rehefa ela ny ela de mahatonga ny zaza le mitratrevatreva rehefa manao zavatra na olona indraindray tsy laitra lamina satria naheno an'izay mozika izay atramin'ny fahakely fa mozika le malefaka moramory ireny a no asena henony zany de efa nylazaiko teo le hoe avela fampikasoka natiora ny zaza fampikasoka amin'ny rano zava-maniry voninkazo sy ny sisa dia io zany a mitondra fanabiazana ho an'ny zaza tsy be desina izy raha maloto ny akanjony fa andraikitra ao adidinao reny manadioany ny zaza iny zay mariny anao manadio an'ilay zaza rehefa maloto izy fa nytenentsika foana hoe tandremana mba tsy apiditra le loto na fotaka any ambavy izy fa so miteraka aretina ho azy indray fa raha ohatra ka misy fahafahamanao anao ray aman-dreny dia asiana na manamboatra mihitsy ianao a toerana afahany zaza milalao ny kilalao any tokantranao sehatra lehibe sady tsara zany ny tokony homeny ny ray aman-dreniny zanany a amin'izy voateraka ka hatramin'ny fahatelo taonany mba hahafahany mivelatra tsara. De akoatr'izay ihany koa inona namana joeliny tsara ho fantatry ny ray aman-dreny amin'ny zanany. Akoatran'izay a ny zaza ihany ko de tia makatahaka
iofaka natahaka io ny fomba ianaran'ny zavatra rehetra. De ao a ohatra hoe fomba fihetsika, fomba fiteny. Misy zaza tena ny fomba fiteninao sy ny fomba fihetsika eo, na de eo amin'io fa roa taona fa telo taona zany, de efa ainy sady ny fihetsika sy ny fiteninao. De tsy be desina izy fa mandrafitra azy ao amin'ny tontolo mpivoarana zay zavatra izay. De anjaranao ray aman-dre zany manao fihetsika tsara raha tianao tsara ny fihetsika ny zanakao. Tsara eo amin'ny lalana tokony alehany zaza, tokony ho tenenina. Iny manko tsy hoe tokony alehany fotsiny fa zara eo amin'ny lalana tokony ho tenenina, tokony ataony, tokony ho fihetsiny zaza. De na rehefa antitra ary izy de tsy ala amin'izany. De ny tokony ataony ray aman-dreny zany de hoe io ny fotoana tsara indrindra tokony ararotina mba ampianarana ny zaza ny fomba fanao tsara rehetra, de ampisehoana amin'ny koa ny fomba tsara iainana. Fa raha ohatra ka misy zaza zany ka tsy makatahaka eo amin'io vanim-potoana io, de misakana sy olana zay a amin'io zaza io, ka tsara jerena ihany a na entina any amin'ny mpitsabo zay voatokana ho amin'ireny mpitsabo zaza ireny. Arak'izany de efa tiana mihitsy a no mampiseho zavatra tsy tokony eo atao eo anatrehan'ny zaza, na hoe miteniteny foana eo anatrehan'ny zaza fa tsy afaka ho tsaintsony iny, fa iny a tena zaro lasa fiainany sy toetrany any arina any. Ao amin'io taona io zany ny tena mila tandremana tsara ny fihetsika sy ny teny zay ataon'ny ray aman-dreny a sy ny manodidina azy, satria eo zany ny fotoana tena fakany zaza tahaka indrindra. Ia, eo ny fakany tahaka io le atao hoe mandrafitra ny fototra ny olombelona eo amin'ny taonan'io zaza io. Ny olombelona manko tahaka ny trano a de misy hoe manangana ny fototra, manangana ny rindrina, manangana ny tafo. De arakaraka ny taonany zany no isehondreo fananganana rehetrarehetrareo. Akoatr'izay ihany, akoatr'izay de ny zaza koa de be loha, misy hoe madido kely izy, be kirikely izy, de tsy tatiny le sakatsakanana amin'ny zavatra tiany atao. De nefa le izy a zavatra tiany atao tiany ho azony daholo zany a ny zavatra rehetra, tiany ataony daholo ny zavatra rehetra amn'izay fotoan'izay. De ianao no atao hoe ohatrany hoe balisy fa omenao zay zavatra tokony ho atao izy, hoe tiany sahaza azy zany a de iny no omena azy, fa tsy sakasakanana izy a mba ahafahany maneho sahady izay zavatra tiany sy ny fahaizana. Saingy mila entitra kosa ny ray aman-dreny a raha ohatra ka misy tsy mety ataon'lay zaza, fa tsy kapohana, mbola mamerina foana hoe tsy kapohana. Ny tanany olombelona tsy natao ikapohana fa natao anafisafo. Eo amin'ny taonany mahazaza kely de manomboka eo koa ny maka ny toetrany maizy azy izy, manomboka eo zany maka ny toetrany olona tiany izy, de eo izy no manomboka manevi tselikely no maizy sy maizay azy. Zay le ataon'ny fitenenana vina hoe personalité. Manomboka eo zany izy de efa manomboka mandrafitra tsy kelikely an'izay personalité na maizy sy mazay azy zay ao anatin'io ohatra ka hatramin'ny fahatelo taona io. Any de efa manomboka le izy de mitombo miandalana miandalana araka ny vanim-potoana. Tena adidy sy andraikitra be ho an'ny ray aman-dreny ene zany e. Tena zay mihitsy. Ahoana zany no atao, satria eo zany izy de mandrafitra ny toetrany amin'izay zany le zaza moa ianao ray aman-dreny koa ametraka an'izay, satria ianao no tafiny. De ahoana ny tokony ataon'ny ray aman-dreny? Ya, de ny tokony ataonao ray aman-dreny zany aloha akoatra ny mamodely ianao, satria ianao modelin'io zanakao io, ianao no tiany ho tafina, de atao koa zay fandraisany amin'ny ankizy mitovy taona aminy. Jerenao zany hoe misy ankizy mitovy taona aminy, tsy hoe endry fa hoe endriendry. Ny zaza moa zany de faritan'ny olona foana hoe maditra ny zazakely, kanefany a misy fahasamihafana ka asianao mba mifandray amin'ireny ankizy ireny izy. Fa raha misy tsy mety nataon'la zaza de ampiarahana amin'izay zaza endry na zokony amin'ny taona izy le zanakao zany. Misy hitana hoe tsy mety de oentinao any amin'le ohatra hoe mananavany nareo, de entina ho any le zanakao a miara-milalao amin'le zaza any zokony amin'ny taona, fa hitanao hoe efa mba endriendry kokoa de entina any a de any izy makatahaka. De nytadidio tsara fa tsy anao ray aman-dreny na ianao niteraka azy irery no manabe ny zaza, fa ampianarina koa izy a ny mity sy mifandray amin'ny olona miraitrano mizatra, satria
raha ohatra ka ianao foana no hitaizany ny zaza iny, misy fotoana tsy maheo anao a, dia ho sahirana ilay olona hipetrahany a sy hitaiza azy. Kanefany a ny fanabiazana zany a dia atao hoe mifameno ny fanabiazana zay homenny olona, ny ao an-trano, ny any ivelany, ny any fiarahamonina eny, dia misy fifamenoana daholo. Dia anjaran'la zaza no io zany ny hoe mena zavatra betsaka la zaza, dia sivaniny la zavatra tiany sy fantany fa mety aminy, dia iny no tazominy a, fa zay tsy mety dia tsy ataony eny, fa ohatrany hoe alohany zany. Zany hoe miamivelatra tsy kelikely zany le fampianarana sy fanabiazana an'la zaza amin'le manodidinaamle manodidina fa nyfendoany dia omiray aman-dreny. Ny manodidina zany dia fanampony fotsiny a mameno nde fanabiazana omeny ray aman-dreny, fa ny tena tompona andraikitra voalohany dia ny ray aman-dreny ao atokantrano. Dia amin'ny mahatompona andraikitra anao ray aman-dreny atokantrano zay zany a, dia tsara ianao zany a ny mijery ny zanakao akaiky, mifandray, atao hoe vatana mifanakaiky amin'la zanakao mihitsy ianao, mifampikasoka ety de ety amin'la zanakao a, mba hahafahanao mampita ilay fanabiazanao tianinao iaina ny zanakao rehefa any orinany. Sotranao indrindra namana Joely, mitondra an'izay torohevitra mahasoa izay mba ho an'ny mpiaino antsika. Tsy ho vitaingana sy mora ny fanabiazana ny zaza eo amin'ny fahaterahany ka hatramin'ny fahatelo taona ny raha araka ny fanazavana sy ny dinika izay nentiny namana Joely teto. Noho izany dia maherezy sika ray aman-dreny a mangataka amin'ny fanampian'ilay ray izay endry any an-danitra mba hanabiazantsika ny zanantsika mba ho tena olombanina. Dia izay indray ary aloha ny masaka azona tolotra taminao teto androany fa manome fotoananao amin'ny loha hevitra vaovao indray amin'ny manaraka raha sitrapon'andriamanitra. Ankoatra ny fiainoana amin'ny alalan'ny podcast dia azonao atao ny miaino ny fandaharany radio AWR sampananteny malagasy amin'ny alalan'ni facebook isan'andro amin'nyity pejiity AWR feon'ny fanantenana. Faniteninao no fahamarinana. Taridalana manokana fianarana baiboly avoaka ny fiangonana advantista maneran-tany iarahanao amin'ny radio feon'ny fanantenana. Sotranao mbola vonona anaraka ny fiarantsika mianatra ny tenin'andriamanitra. Miaraka aminao eto ny mpiara-mianatra aminao Kaleba Ndretsikivy. Tao anatin'ny raonady teo amin'ny Joda, Israely, Siria sy Asiria dia nanome famantaran'Andriamanitra. Inona moa izany? Andeha vakina ny Isaia toko fahavalo andininy voalohany ka hatramin'ny fahafolo. Isaia toko fahavalo andininy voalohany ka hatramin'ny fahafolo. Ary hoy Jehovah tamiko: mangala fafana lehibe ka soraty aminy araka ny fanoratry ny olona hoe ho an'ny mahera salala sy baza, ary aka vavolombelona mahatoky a dia horipisorona sy Zakaria zanakalahyny Jebereki, ary nakany amin'ny mpaminany vavy a dia nanananaka izy ka niteraka zazalahy. Ary hoy Jehovah tamiko: aoka ny anarany ataonao hoe mahera salala sy baza, fa raha tsy mbola mahatonina hoe dada sy neny io zazalahy io dia ho babony eo anatrehan'ny mpanjakany Asiria, ny areny Damaskosy sy ny fananany Samaria. Ary Jehovah dia mbola niteny tamiko indray hoe: satria ty fireneny ity mandany rano Silo izay misononoka ary mifaly amin'ny rezina sy ny zanakremali, dia indro ampiakarin'ny tompo manafitra azy ny rano be sady manonja amin'ny ony dia ny mpanjakany Asiria sy ny voninahiny rehetra, ary ny masony ranony rehetra ho tondraka ary ny morony rehetra ioarany. Dia imona fatratra izy ka hiatra amin'ny Joda, ary anafitra sady mbola hisonotra ihany mandra-pahatonga ny avozina, ary ny fipasany eny an-daniny roa dia anenika ny taninao ry Imanoelo, misafoa ihany ianareo ry firenenao
nefa mbola horingana mihitsy ianareo ary mieno ihany ry tany lavitra rehetra. Misikina ihany ianareo nefa mbola horingana mihitsy. Eny, misikina ihany ianareo nefa mbola horingana mihitsy. Makasaina ihany ianareo nefa mbola hofoanana izany. Milaza ihany ny teny nefa tsy ho tanteraka izany tsy akory fa aminay Andriamanitra. Mazava ny afatra ao amin'ilay zaza teraka dia ny hoe isy ny famabona aingana, iza nefa no amabo aniza. Manamafy ny afatra ao amin'ny toko fahafito ireo andininy voany vakitsika teo ireo dia ny Isaia toko fahavalo andininy voalohany ka hatramin'ny fahafolo. Alohan'ny nitombon'ity zaza ity dia obabon'ny Asiria ireo renivohitr'i Siria sy ny faritra avaratr' Israely. Ankoatr'izay, satria nolavi ny Joda ny tokony men'Andriamanitra azy izay asehon'ny ranony Silo misononoka dia horesin'ilay fahefana mahirin'ny Asiria izy izay asehon'ny rano be sady manonja amin'ny ony Eufrata. Satria nila vonjy tamin'ny Asiria aza dia naneo an'i Joda sy ny faritra avaratr' Israely ny anaran'ny zanakalan'i Isaia izay midika hoe ahafaingana ny famabona mimaona ny fandrobana kanefa izay sisan'ny Jakoba dia iverina. Nahoana moa ny mbola nanana fanantenany Joda? Satria izao ny tapany farany ao amin'ny andininy fahafolo izay nivakintsika teo, aminay Andriamanitra. Izany hoe na dia anenika ny tanyny Emanoel aza ny Asirianina dia mbola ao amin'ny Joda ihany Andriamanitra. Io loha hevitra hitantsika eto io dia manerana ny bokyny Isaia manontolo dia ny hoe na dia mahatonga fitsarana amin'ireo fahavalony azy Andriamanitra ao Joda sy any amin'ireo firenena hafa izay miseho amin'ny alalan'ny ady ara-tafika sy fahoriana ary famabona dia omba ireo olony mitoetra ho mahatoky aminy kosa ny tompo ary hitondra azy iverina ho any amin'ny taniny indray. Nataloha na ankehitriny dia manao fahadisoana miverimberina ny olon'Andriamanitra dia tahaka ny olona rehetra ihany, saingy lehibe noho ny fahadisoana ataontsika ny famindrapon'Andriamanitra. Manavitra antsika hatrany izy, azadiny fa tsy alalana omeny aza ho tsika manohy ny fahotana ny famindrampony, omeny lesona amin'ireny fahalavony ireny isika sambatra izay mety harenin'ny fahadisoany ny tenany manokany. Enganio isan'izany ianao. Izay no mamarana ny fiarahantsika mianatra androany. Manantena mbolo tafahoana aminao ao amin'ny fizarana manaraka ny mpiara-mianatra aminao Kaleba Ndretsikivy. Adventist World Radio, The Voice of Hope, Radio Femini Fanantenana. Ny farana treto ny fanarahanao ny fandaharan'ny radio Feo Fanantenana na ny AWR amin'ny teny Malagasy. Azonao atao ny mamerina miaino sy maka maimaimpona ny fandaharana vokarinay amin'ny teny pirenena mihoatriny zato amin'ny fotoana rehetra. Raisoarin'ny adresy ahafahanao manao izany: www.awr.org na www.feofanantenana.org.